Akory aby sika ry lahy e! Iaho tia magnambara ny tantarako aminareo. Laha gn'agnara ahafantaran'olo anakahy, i Pita. Bara iaho, bara koa endriko. Bara managnara atao hoe Zafinimeso. Laha gny tanà misy anakahy baka Mahabo. Laha iahay taloha, la tsy nahafantatsy ny atao fivavaha zao. La narary endriko. Gn'arety nahazo an'endriko atao hoe kasoa, adala morogn'andro. La natao gny fisaboa tamy gn'ombiasa. Ambiasa 21 gn'ambiasa nisabo an'endriko. Amy ambiasa 21 nisabo anazy, telo gny maty tamy gn'ambiasa egny. Lany gne vola, lany gn'aomby tamy gny fisaboa an'endriko tamy gn'ambiasa. Angoay sy zanga sy ny sitra ny endriko. Ino aminjay? Ndre gny endribeko ry ababeko fa angoay fa tsy sasy ny hindesana azy. La nisy fotoan'andro nisy olo raiky zay nitsara tamy endribeko hoe indesy mivavaky i. Lafa naharegny igny endribeko la ndesy niakatry tamy toby nivavaky tamy Jesosy. La natao gny fisaboa tamy fivavaha teto. Lafa niavy teto endriko, azanga, sitrany, tsy nisy vola lany, tsy nisy harela lany fa notragno Jesosy maimaipoana. Tsy endriko raiky avao any, iaho koa la narary koa iaho. Matetiky narary, matetiky nitafiditry hopitaly. Fa gn'arety tena nahazo anakahy, aretin'andoha rà. Natetiky nandoa rà iaho. La natao gny fisaboa. Mpihaino moa fa mivavaka iny ka fa tsy nandeha amin'ny ombiasa sasy. Indraiky andro, nandoa rà indraiky aho, da nandeha tamin'ny dokotera tagny. La hoy ny saran'ny dokotera tagny amiko he, ty aretinao ty eny ka tsy raha ho zanga la tsy mandeha sakalaly hinao. Igny ny sinaran'ny dokotera tagny amiko. La hoy ny sinaran'ny dokotera tagny amiko amizay he, i aretinao ty eny ka tsy raha ho zanga eto la tsy ndesinao miakatra sakalaly. Agny ny mahazanga an'ity aretinao ty. Indraiky andro amin'izay, nihesiky indraiky aretiko nandoa rà igny. La nandeha tamin'ny dokotera indraiky aho. La niavy tamin'ny dokotera tagny aho, da hoy ny sinaran'ny dokotera tagny amiko he, ty aretinao ty eny tsy ho zanga la tsy ndesinao a Sakalaly agny hahazanga an'ty aretinao ty. Ino amin'izay moa ry, ndre gny vola hindesy am'izao Sakalaly zao agny sanagna. Ino gny tao agnatin'ny vesivesiko? Nivavaky tamin'i Jesosy aho. Nangataky mafy tamin'i Jesosy aho mba hagnasitragnany ny aretiko igny satria tsy nisy vola ahay. Ino tokoa iaho hitanareo hananiko zao? Zanga soamatsara iaho. Ndre iaho miasa mafy taloha egny, tamy iaho niasa mafy taloha sy nizakako igny hanany zao, amy nizangagnany aretiko hanany zao, la afako aby hanany zao. Notragno Jesosy maimaimpoana. Tsy nisy vola lany, tsy nisy vola niala harena lany fa notragno Jesosy maimaimpoana. Zaho ary mitalily aminareo havako, aminareo namako, soa gny vavako tamy Jesosy, laha tamy endriky tsy naby tamy gn'ambiasy e, la tsy nijanga fa tamy Jesosy avao, iaho koa hakizay koa, tsy nahazanga anakahy gny tamy dokotera sy gny tamy gn'ambiasa fa tamy Jesosy avao gny nahazanga anakahy. Da magnatogna an'i Jesosy sika ry lafy soa gny mivavaka amy Jesosy, Na ino aretinao, na ino maharary anao, indeso amy Jesosy fa soa aminazy. Tsy zay raiky avao ô ny mahay mamela ny helokisika koa Jesosy amin'ny fahotà zay ataosika, amin'ny fahotà zay vitasika. De mangaika asika ry lahy e, nareo havako, nareo namako, soa ny mivavaka amy Jesosy.